Fandeha an-tsena aloha amin'izao hoe karaha fety izao, akatoko ny fety, mbola atao eo anatin'ny akatoko tsika izao, mbola tsy mifarana ny fety a. Raha oharina tamin'ny heritaona izy zany a dia hita hoe mihena, hita hoe somary mihena mihitsy zany ny fari-piainan'ny malagasy a, dia hita mihitsy hoe ny mpanjifa zany tena hita hoe vitsy e. Fandehana zao hoe krismasy a dia taom-baovao a janvier io mbola misy tsena foana. Izy zany mandeha fa le tena fandehana zany zay hita hoe mitsipitsipina kely eny ihany. Mazava be satria ny olona le hoe manangom-bola. Tena misy fotoana reto zay tena manisa vola tena hoe 10 000 mitambatra ohatr'izany. Fa ny tena mampandeha any koa ny any amin'ny faritra. Betsaka no maka eto zany a ny any amin'ny faritra, mbola hivarotra. Dia izay koa anisany hoe mampandeha any koa ny tsena. Vitsy zao tena mividy fanaka amin'izao amin'ny resaka politika. Miaina satria matahotra le olona avy any amin'ny provinsa tsy samy afaka aty Antananarivo amin'ile jolay fandriam-pahalemana dia izay mahatonga hoe miaina. Raha misy zao hoe mivoava tompona fanaka mety hoe malafo amin'ny bahut anankiray, armoire anankiray na ohatr'izany. Taloha nefa misy malafo telo ny stand iray na roa, miankina amin'ny tsirairay, miankina amin'ny olona zany, miankina volana amin'ilay olona fa tsy voatery ihany. Efa atao anaty eritseritra ilay izy hoe hividy, dia izao vao ampy ny vola hividana anazy. Eny, izao koa moa zany fety dia mba manao izay mety vola nangonina ka, vola nangonina ilay izy dia izay vao ampy. Armoire dia seza sy latabatra, izay aloha zany aloha zao no nieritreretinay.